La 4G Batelma vous présente Ni Vava. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette coupée. Manultra anao ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax, Manultra anao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy jutika jiaby bonjour Manultra anao ny fampalalam-baovao. Vola mitetina telo amby efapolo faingo valo tapitrisa dolara no azon'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny facilité élargie de crédit ankehitriny. Teboka maro no laharam-pahamehana ampiasaina ny vola raha ny fanazavana isan'izany mahakasika ny famatsiana aratsoloka ny resaka jirama sy ny kolokolo. Nanjoro androany ny comité de pilotage mandrindra ny tetikasan'ny filohan'ny république amin'ny fametrahana ny puce électronique amin'ny omby. Ady amin'ny fandriam-pahalemana izay mampikaikaika ny vahoaka moa ny tanjona amin'izany. Niverina mitobaka eny an-tsena ankehitriny ny harona plastika, harona izay efa namoahana didim-panjakana tamin'ny taona 17 ny fandrarana, ny fampiasana, ny fivarotana, ny famokarana ary ny fanafarana azy eto Madagasikara. Mampametra-panontaniana ny maro araka izany ity tranga ity ankehitriny. Lela vola 50 tapitrisa ariary nomen'ny filohan'ny République an'i Madagasikara ny ekipan'ny GNVB taranja volleyball io raha nandray an'izy ireo tetsy amin'ny Ambohitsirohatra ny maraina teo. Ny ekipan'ny gendarmerie Pyrénées izay hiatrika ny fiadiana tompon-dakan'ny Afrika tanterahana any Egypte. Maresaka iraisam-pirenena nanambara ny fanesorana ny manamboninahitra ambony ao amin'ny tafika sy ny fandravana vondrona mpiaza ny gouvernement tamaliana omaly taorian'ny tranga fanafiana izay nafatesana olona maherin'ny 30 ny adidin'ireo avy hatrany. Miaraba tompoko lasy tompoko avy miaraba manokana ihany koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Kolo TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Ny anomboantsika ny vaovao dia vola mitetina 3 faingo valo tapitrisa dolara no azon'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny facilité élargie de crédit ankehitriny. Teboka maro no laharam-pahamehana ampiasaina ny vola raha ny fanazavana azo. Miantarandriana. Misitraka famatsim-bola mitetina raika amin'ny 30 faingo efatra tapitrisa DDS na 3 faingo valo tapitrisa dolara amin'ny alalan'ny FEC na ny facilité élargie de crédit Madagasikara taorian'ny fankatoavan'ny filan-kevim-pitantanana tahirim-bola iraisam-pirenena ny famaranana ny fanadihadiana faefatra ny fandaharana asa ny 12 ny volana martsa teo. Tao anatin'io fanadihadiana faefatra io no nanamarinana ny finiavan'ny Madagasikara fa handroso amin'ny fanohizana ireo tetikasa efa voafaritra. Maneho ihany koa ny fahavononan'ny gouvernemanta noho ireo ezaka amin'ireo fanatsarana mifandraika amin'ny politika mpanjakana na ny PGE araka ny fampitam-baovao navoaka ny teo anivon'ny Banko Fiben'ny Madagasikara izany. Isan'ny laharam-pahamehana amin'izany raha ny fanazavana ny fijerena manokana ny orinasa jirama, ny fijereny fanjakana tsy amen'ny tohana ara-bola eo amin'ny sehatry ny famatsiana soloka, ny fanamafisana ny fahaiza-mitantana amin'ny ankabeny ary ny ady amin'ny kolikoly. Ny ekena ihany koa nandritra izay ny fantsiana ireo maso tsy vampanatanterahana ny faharambolana jona ho azao mikasika ny sanda ambandrindra na ny solde primaire. Ivelan'ireo fampiasam-bola izay tohanan'ny famatsim-bola ivelany sy ny sanda ambandrindra ny avoir extérieur né ary ny sanda ambondrindra ny avoir intérieur né. Raha tsy ahivina amin'ny totaly 720 faingo tapitrisa DTS na 13 faingo valo tapitrisa dolara araka izany fitambaran'ny vola nosotran'ny Madagasikara. Fananiraka délégation manokana ijerakaiky sy andamina ny olana mianjady amin'ny vehivavy malagasy miasa any Koweït ny filoha
Andro Rajoelina omaly no nanainga ireo délégationna ireo izay ao anatin'izay moa ny fiadidian'ny République ny primature ny ministeran'ny raraham-bahiny ary ministeran'ny fampananana asa odiniana miaraka amin'izany ihany koa izay tompona andraikitra any an-toerana ny ametrahana rafitra sy ny fipetratra misahana ireo malagasy mila ravinahitra any antoerana. Fatetika asa fiahina amin'ny maha olona miisa 3 mitentina 3,700 tapitrisa ariary no natolotry ny fanjakana japonais ny fanjakana malagasy tamin'ity androany ty. Tetika asa ho fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka sy ny fanabeazana eto Madagasikara izany. Mampioana rakotoarsa. Isan'ny firenena vahiny miara-miasa amin'ny Madagasikara hatramin'izay ny firenena japonais izay matetika tazana eo amin'ny fifanomezan-tanana amin'ny sehatra ara-tsosialy. Nampiseho fahavononana izy ireo ankehitriny amin'ny fitohizan'ny fiara-miasa trany. Ny maraina teo, tetikasa 3 samihafa no nifanovantsony. Tetikasa fanampiana ara-tsosialy mitentina 3,700 tapitrisa ariary. Voalohany amin'izany ny fampitaovana hopitaly tsy miankina any amin'ny faritra Vakinankaratra izay anampy amin'ny fandraisana an-tanana ireo mponina any an-toerana. Tetikasa faharoa fananganana sekoly ho an'ny zaza madinika na ny primaire any Antsiranana amin'ny mahazava-dehibe ny tokony andalovan'ny ireo mpianatra amin'izany dingana izany mialohan'ny taona voalohany. Ary ny tetikasa farany fanitarana CEG any amin'ny faritra Loatra Mangoro, Kaominina, Antanandava no ny fahitana fa 3,700 ny ankizy any amin'ny faritra iny no miditra an-tsekoly. L'éducation et la santé publique sont des 2 domaines prioritaires. Ny fanabeazana sy ny fahasalamam-bahoaka dia sehatra roa laharam-pahamehana ho an'ny politika japonais ho an'ny eto Madagasikara ho fampandrosoana ny firenena. Ireo sehatra roa ireo izay fototry ny fampandrosoana azo antoka sy maharitra. Tetikasa fampandrosoana izay misandraka manerana ny Afrika. No io anton'ireo no maharisika anay ny safidy ireto tetikasa ireto. C'est donc la base, la raison de base pour laquelle nous avons choisi cette rapprochée aujourd'hui. Ho tonga eto Madagasikara ny lefitry ny ministry ny parlemanta ny raharaham-bahiny japonais Kenji Yamada amin'ny 20 hatramin'ny 29 marsa izao. Fitsidiana ho fanamafisana trany ny fiara-miasa eo amin'ny firenena roatonta amin'ny sehatra maromaro, raharaha eo anivon'ny faritra sy ny fifanarana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Hihaona manokana amin'ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny eto amin'ny firenena ihany koa ny tenany. Fa tompona andraikitry ny commune Antananarivo iray no nahiditra amponja vojomaika taoriana ny fanadadiny nataony teo anivon'ny gendarmerie pirenena makasika ny raharaha famarotana zaridainana Antaninarenina hatreto mbola misy ireo karohana raha ny fanazavana azo miantarandrianaivo. Herinandro maro ny roso ny fanadihadiana mikasika ny famarotana ny zaridainana Antaninarenina sy ny CEG Analamahitsy. Ny tombo iray no nahiditra amponja vonjomaika ankehitriny, voaroiroy maro ihany koa no mbola karohana hatramin'izao. Tafiditra ao anatin'izany zany ny samborana an'ilay mpiasan'ny commune anankiray izay tompona andraikitra zany mpanao soni an'ireo attestation na fanamarinana an'ireo taratasy rehetra nivoaka tao amin'ny commune zany na afandry zareo tamin'izany fotoana zany nanao an'ilay fampivarotana. I olona io zany zao efa voatazona any amponja ihany koa taorian'ny fandalovany teo anatrehany mpitsara mpanao famotorana. Araky ny fanapahana ny ray sy ny fitsarana moa taorian'ny fandalovana tao amin'ny fampanoavana sy ny mpitsara mpanao famotorana dia hoe tsy maintsy tadiavina izay rehetra tompona andraikitra nandalovan'ilay dossier niainga tany amin'ny commune tany amin'ilay fanapahan-kevitra na délibération ny ray sy ny conseil municipal dia nandalo tany amin'ny domaine ka nivoahan'ilay taratasy iova ho titre amin'ny anaran'ilay olona. Dia ireo olona rehetrarehetra ireo zany mbola ao anatin'ilay karohan'ny mpitandro filamiana. Miisa 3 araka izany hatreto ireo nahiditra amponja vonjomaika manoloan'ny tsiraraha ity. Tsy mbola fantatra mazava kosa ny mikasika ny Andriamatoa Lalaina Bertnès izay filohan'ny filakevitra municipal isan'ny Voaroroy. Voalaza moa izy io hatramin'ny akarandraraha teo amin'ny fitsarana dia hoe marary any amin'ny hôpitaly. Dia hatramintsika amin'ny tempo izao moa zany dia mbola voalaza hoe marary any amin'ny hôpitaly foana. Izy mihitsy ny tena nanao sonia ny acte de vente rehetrarehetra izay namarotana ny tany ny komeo. Dia voalaza ary moa amin'izao fotoana izao fa hoe ary zay ny manahirana amin'ny mpitandro filaminana dia hoe misy amin'ireo olona mpividy ireo ary dia sahala amin'ny ohatrany hoe matoatoa ohatran'ny olona tsy misy fa
ohatrany hoe taratasy fotsiny natao teny ambola tabatra fa tsy misy akory ilay olona nentina nanamboarana n'ilay taratasy. Nanamafiny teo anivon'ny fitsarana fa tsy maintsy karohana avokoa izay olona rehetra nandalovandreo antota taratasy mahakasika ireo varotra tsy ara-dalandreo. Andrasana ihany koa ny voka-panadihadiana ataony eo anivon'ny zandarmaria pirenena manoloany ty famarotany ity. Nanao fanambarana ny fikambanany ben'ny tanàna ao amin'ny distrika ny fanadina tamin'ity androany ity amin'ny fanohanany izy ireo ny kandida ho solombavamboaka izay natolotry ny IRD tsy izany fa Andriamatoa Andriamiatrika Arivo Fredy Olona Saina. Ben'ny tanàna 340 amin'ireo 540 mandrafitra ny distrika ny fanadina no mivondrona amin'izao fotoana izao manona ny kandida ho solombavambahoaka Andriamiatrika Arivo Pero avy amin'ny isika rehetra ao amin'ny distrika ny fanadina. Ny fandresen-dahatra fa afaka hitondra marina ny feno vahoaka eny anivon'ny antenimieram-pirenena no isan'ny antony izao fanohanana izao raha ny fanazavana. Noho ny fahatanay ny fahatarany fandrosoan'ny distrika ny fanadina tao anatin'ny taona maro ny fandimby indrindra ny fanoloran'ny filoham-pirenena ny vina amin'ny fampandrosoana IM izay ho tanterahana eto Madagasikara izay hitanay fampandroso kokoa ny distrika ny fanadina dia hanohana sy hampandany ny kandida Andriamiatrika Arivo Pero izahay olona zanaky ny faritra mahita sy mahasapa ny marary ny vahoaka, olona vonona hiady ny tombosoan'ny distrika ny fanadina, olona sotra sy afaka fampiresahana ary mifandray amin'ny mpiaramonina, olona efa manao sosialy maro tao fanadina, olona afaka mitondra ny etetanay atao anatin'ny fitondrana vaovao izay misy sika amin'izao fotoana izao. Faritra manan-karena ny distrika ny fanadina raha ny fanazavana hatrany saingy tsy afaka nisitraka ny fampandrosoana ny vahoaka tao aminy. Manantena ireto fikambanany ben'ny tanàna ireto fa manana tolo-tanana mipaka amin'ny andavanandrom-piainan'ny mponina ny kandida Andriamiatrika Arivo Pero. I fanadina dia distrika somary akilabao hatramin'izay, somary tsy dia hitan'ny fanjakana hatramin'izay. Eny ankehitriny izay misy ny tena antony iraisanay ben'ny tanàna ankehitriny satria hatramin'izay mbola tsy nisy ben'ny tanàna no fanambarana ohatran'izao ataona izay izay depiteny fandimby teo. Fa androany zahay zany dia manantena tokoa maha hoe izy tena depite tompony serasera. Dia ny programa anasan'ny filoham-pirenena izay araky ny voalaza tamin'ny fanambarana teo hoe somary tara ny distrika ny fanadina ka Andriamiatrika Arivo zany no fidinay ao mba hipakany zany IM zany hoe mba ho tonga any amin'ny voaka any amin'ny distrika ny fanadina. Ny ben'ny tanàna ao Andrenivohitra Fanadina, Ampasinambo, Fatsira, Ambohimanga du Sud, Maroadra, Analapasina, Atsindra, Ambohimiera, Kelilalina, Ambiabe, Andrangovola, Marotoko, Antaretra no mivondrona amin'ny fanohanana ny kandida ho solombavambahoaka Andriamiatrika Arivo Pero amin'ny fifidianana izay ho tanterahana ny alatsinainy fa 17 ny volana Mey izao. Fantaratry ny finiavan'ny fitondrana amin'ny fanaovana ny fandraisana ireo fepetra vaovao. Miankina amin'ny olo-pirenena tsirairay ny fanatanterahana sy fitohizana izany raha ny fanazavan'ny fiarahamonim-pirenena. Ny mahakasika izay indray ny fanadihadiana no totosain'ny agence capsule sy ny Cultivé FM. Michela Renardo. Ahoana ny fahitanao ireo fepetra niraisy ny fitondram-panjakana vaovao izay indray ny fanontaniana napetraky ny agence capsule sy ny Cultivé tamin'ny olona 700 17 taona mihoatra ny 5 sy ny 9 martsa teo. 350 isanjaton'ireo olona nanontaniana dia nilaza fa mahatsapa fa miasa ny mpitondra, 230 isanjato milaza fa tsy aharitra izany ary 5 isanjato kosa milaza fa ny eo ihany no eo. Raha ny fanazavan'ny fiarahamonim-pirenena KMF Knoe miainga amin'ny mpitondra ary mila fitohizana avy aty amin'ny vahoaka entina ny mampitohy ny ezaka amin'ny fanovana. Ny mampaharitra na ny mahavetivety an'izay fanapa-kevitra sy ny fampiarana ny fanapa-kevitra izay dia ny mpitondra no erana. Tsy ny indray tsy olo-pirenena ny tompona raikitra amin'iny fa tena ny mpitondra. Izany hoe mila rigueur ozy ny vahiny. Maharary io ho an'ny olon-drehetra fa mila an'izay hoe mienja an'izay ny mpitondra mba ho tena ataontsika hoe tena miatra ilay fitsipika izay apetraka. Etsy ankilany dia azo hitarafana ny finiavan'ny mpitondra amin'ny fametrahana ny fanovana marina, mpitondra makany amin'ny fampandrosoana ny firenena, ny fepetra rehetra noraisina hatreto raha ny fanazavana. Mahatsapa ary heverina fa tsy izahay irery fa ny olo-pirenena rehetra hoe misy miezaka atao amin'ny fitondrana. Na izany na tsy izany izay aloha zany dia mahatsapa ihany koa fa mbola tsy ampy ny ezaka. Andray ohatra tsika nisy fanapa-kevitra zao niraisy ny fitondrana mahakasika an'ilay hoe
atao plaque rouge ny fiaram-bahoaka rehetra, ataoko hoe fiaram-bahoaka satria fiaram-panjakana. Fa misy mpiasam-bahoaka sasany izay mety hoe ivelan'ny gouvernement angamba tsy manao an'izay zavatra izay. Tsy tokony mampiasa gyrophare ny tompon'andraikitra ivelan'ny filohan'ny androm-panjakana. Tena fanapahan-kevitra goavana be reny ary isaorana ny mpitondra. Fa mbola misy ihany ny samy mampiasa gyrophare. Inona ny tokony atao sa aiza ny tokony resahana, zany tokony mazava ahafahan'ny olom-pirenena manampy ny mpitondra. Raha tsy ahirina dia isan'ny politika entin'ny fitondrana vaovao ity ny fanovamina ny fomba fitantanana tsy nahomby hatr'izay. Fanajoro tamin'ity androany ity ny comité de pilotage mpandrina nitetika asan'ny filohan'ny république amin'ny fametrahana ny puce électronique amin'ny omby. Ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana no tanjona amin'ny aizany. Gaëtan Andriatsila. Napetraka ary nampiarina avokoa ireo paikady ahafahana mamerina indray ny filaminana eto Madagasikara na andrenivohitra na ny amin'ny tontolo ambanivohitra. Androany, nisy ny fametrahana ny comité de pilotage na ny komity mandrindra ny tetikasan'ny filoha mikasika ny vinan'ny filoham-pirenena amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Voaresaka manokana amin'izany ny puce électronique. Na hoe ireo komity izay mandrindra ny tetikasan'ny filoha mikasika ny vinam-piarahamonina teo amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana dia misy any amin'ireny ohatra zao ny ady amin'ny asan-dalo. Ny fametrahantsika ilay puce électronique mbola tsy hitako moa ny fanitsikana anazy io amin'ny teny malagasy mazava tsara. Ahafahana antsika zany hoe araka ny efa nazavaina tamin'ny vahoaka malagasy iny hoe mba ho matimatotra kokoa ny fiarovantsika ny omby eny amin'ny kizana sy ihany koa. Io comité de pilotage io no ametraka ny rindran-damina rehetra ahafahana manatanteraka ny tetikasa. Izy ireo ihany koa no anambatra ireo rehetra voakasiky ny tetikasa. Manao ny rindran-damina rehetra, mampitambatra ireo ministera izay voakasiky izany, isany amin'izany ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jona, direction générale de l'élevage zany zay miaraka amin'ny service vétérinaire amin'ny fametrahana izay. Eo ihany koa ny ataoko hoe ny tafivahoaka satria dia ny ministry tafivahoaka ihany koa zany no tsy ny filaminam-pirenena moa tsy ny vetsika an'izay no isan'ny hitarika izany ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izany. Maro ny lara-pahamehana natanterahana ny velorano napetraky ny filoha sy nampanantenainy ny vahoaka malagasy. Isan'izany ny fanarenana ny firenena, ny famoronana asa, ny fametrahana sy ny fanatsarana ny fotodrafitrasa. Tsy maintsy miroso isika raha ny fanazavana ary mitsinjo hatrany ny mahasoa ny malagasy. Efa maro ny mpiara-mombonantoka sy ireo mpamatsy vola, vonona iara-iasa amintsika, indrindra eo amin'ny sehatry ny tsy fandriam-pahalemana sy ny ady amin'ny asan-dahalo, izay mbola andrenesana fitarainana maro amin'izao fotoana izao. Tontolon'ny fitaterana kosa indray dia afaka miasa malalaka amin'ny fotoana voafaritra ireo mpitatitra fiara vaventy mivondrona amin'ny association des camionneurs transporteurs. Izay no maromaritra iraisana azon'izy ireo tamin'ny fanjakana. Ionasaina. Taorian'ny fitakiana nataon'ireo mpitatitra fiara vaventy mifondrona eo amin'ny ACT na ny Association des camionneurs transporteurs ny amin'ny fampifanarana ny didy navoaka ny ministera ny tontolo iainana izay mifanipaka amin'ny didy mpitondrana iraisan'ny ministera laharana 26627/2016 mametra ny fifamoivoizan'ny fiara vaventy anatin'ny tanàna Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Namoaka fanapahana ny fitondram-panjakana nandritra ny filan-kevitra ny ministra farany teo raha ny fanazavana. Fa nandeha fotsiny ny resaka verbal ao anivon'ny ministera ny transport hoe mandeha aloha zany dia misy heure ny fanarahana zany le amin'ny raika hatramin'ny efatriny ny produit forestier 19 tonnes fa mbola ho avy moa zany ny fotoana izay tena hifanapahana ohatrany tamin'ny 2016 izay nanaovana n'iny arrêté iny. Iny arrêté iny moa zany hatreto mbola tsisy hoe miabrogé fa mbola resaka verbal daholo zany ny resaka eto fandaminana. Andrasana araka izany ny fivoahan'ny didy mpitondrana ifesy andrindra ny fifamoivoizan'ny fiara vaventy eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika. Aorianan'izay natantsika mahakasika ny raha fitsaram-bahoaka tany Kongo. Eo ihany koa ny fiparitany arona plastika ankehitriny izay mampametratra mpanontaninan'ny be sy ny maro. Rehefa avy eo ary.
connecté. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle, jusqu'à 20 utilisateurs détectés. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. Le réseau 4G numéro 1 vraiment partout à Madagascar, c'est Telma. Qualité naze riche en oméga ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana amin'ilay tiako be. We love chocolate. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Bonjour. Bonjour. Petit miss fanala eta watika tap na lebe na zaza. Je suis en poudre en un sachet, t'as riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patanzaka, zem suta samba sambata. Bonjour. Bonjour na rewe. Bonjour. Bonjour. Maru karazna gu amnas, sala tazamya amnas. Je tika diabète. Bonjour. J'ai besoin de tes services pour des funérailles privées. Est-ce que tu crois que ça pourrait t'intéresser? Qui dois-je enterrer? Pourquoi est-ce que le croque-mort est là? Il est venu pour t'enterrer, Bill. C'est un plaisir de faire affaire avec toi, Patrick. Les coupables doivent être punis, shérif, avant qu'ils ne fassent de notre ville un enfer. Il faut qu'on quitte avant qu'il soit trop tard. C'est hors de question. Ne laissez pas Satan entrer dans cette église. Quand je te regarde dans les yeux, je vois que de la peur. Comment se porte ta jolie épouse? Quand je te regarde, je vois plus de la peur. Je vois de la haine. Velona eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Olona efatra mivoasambotra hatreto tao aorianana rà nahafatesana vehivavy iray izay nitarika fitsaram-bahoaka tany Kongo ny faharoapolon'ny volana lasa teo. Nisy avy hatrany fepetra raisin'ny tompony andraikitra ifehezana izany. Yves Richard. Lehilahy manodidina ny 4 taona no niara-ny fitsaram-bahoaka taorian'ny raharaha nahafatesana vehivavy iray tao amin'ny Fokotany Vohitsivala, commune Andrenivohitra Kongo, ny faharoapolon'ny volana lasa teo. Olona efatra ny voasambotra ny teo anivo amin'ny polisy pirenena nandray an-tanana ny raharaha hoy ny fanazavana. Izy io moa zany nisy lehilahy iray netretin'ny olona hoe sakaizany izay ny
lakamisy fa raiky amby roapolo ny volana mars hitan'ny fokon'olona ka nenjehany ary io zany no maty no izay ayahin'ny fokon'olona izay mba tsy tarany izay resaky izay moa zany izay fandraisana ndraikitra teo anivony OMC zay ny amintsika miteny zao zany raha ny ire zany am'ireo namana avy amin'ny police nationale dia misy efatra zao ny efa arrêté na hoe voasambotra zany mety ho nahavanina an'ilay famonoana n'ilay vehivavy voaroaroy amin'izay. Nandray fepetra amin'ny fanandrify amin'izay avy hatrany no OMC na ny organe mixte de conception sy nitony mpampanolalana ny kongo ampitoniana ny fahatezeram-bahoaka. Isan'ny takin'ny mponina ivezana izany ihany koa ankilany ny fanamafisana ny dina amin'ny pokon'olona izay efa nivolavolaina telo taona lasa zay. Manomboka androany hariparitaka manerana distrika miisa 17 eto Madagasikara amin'ny vaksiny vaobe iadina amin'ny kitrotro. Vaksiny entina amongorana tanteraka ny aretina izany raha ny fanazavana azo mampiona rakotarisa. Zaza enim-bolana hatramin'ny 10 taona manodidina ny 4 tapitrisa no hisitraka ny vaksiny vaobe iadina amin'ny valana aretina kitrotro manerana ny distrika 17 eto Madagasikara. Vaksiny vaobe andiany fahatelo farany amongorana tanteraka ity valana aretina ity. Tanjona amin'izany ny ampakatra ny tany fanaovam-baksiny ho 5.0 isanjato. Sisa miana tena be faorina izy ity eo 4 semaines après zany dia fa zay zany ny lazany manam-pahaizana. 4 semaines après ny campagne zany dia fanao midina be ny olona voarokitrotro. Raha ohatra ka natratra le 95% sika. Izay zavatra zany ny fandresentsika ny valana aretina kitrotro dia miankina amin'ny fanekeny ray aman-dreny hitondra ny zanany manao vaksiny. Manatena be ny vizahay fa tena hiara-iasa akaiky ny renjava satria fa miandry dia miandry distrika ireo amin'ny fanaovana ity vaksiny ity. Na mafisina hatrany ao anatin'ity hetsika ity fa tokony atao vaksiny avokoa na ireo zaza tsy mbola vita vaksiny na ihany koa ireo efa navita ho fanamafisana ny hery fiarovana. Distrika 12 no efa nanomboka izany tamin'ity andro fanomboana ity. Hetsika fanaovam-baksiny izay ho tanterana hatramin'ny 5 aprily izao ary toy amin'ny hetsika herinandro any fahasalaman'ireny sy ny zaza izay hanamafy ihany koa ny fanaovam-baksiny raha ny fanazavana azo. Ao anatin'izay sehatra izay hatrany dia hanatanteraka fizahana sy fanentanana ara-pahasalamana any io sy ny fikambanan'ny mpitsabo aty amin'ny ranomasimbe andianina ny voalohany hatramin'ny 10 volana aprily ho avy izao. Olona manodidina ny 7,000 no andrasana ao anatin'ny 10 andro. Yves Richard. Olona manodidina ny 7,000 no andrasany sitraka ny fizahana ara-pahasalamana fanao ny moyina ny médecin de l'océan Indien aty Madagasikara izay ho tanterahana ny voalohatra amin'ny 10 volana aprily ho avy izao. Nosafidina manokana ny distrika ny Osy amin'ity andiany fa 4 ity hoy ny fanazavana. Parce que efa miasa antsika taloha io amin'ny 2011 dia retournantsika zao satria io à la demande du conseil général de la Réunion, du conseil départemental de la Réunion, satria le sud io efa négligentsika amin'ny programme taloha. Tao zany amin'ny 2019 misy 2 missions amin'ny sud de Madagascar. Aloha Ios dia après mois d'octobre Fort Dauphin. Fizahana ara-pahasalamana roa lehibe no ataon'ny médecin de l'océan Indien aty Madagasikara amin'ity taona 2022 ity. Aorian'ny fidinana ny Osy hitodo an'ny Fort Dauphin ny fikambanan'ny mpitsabo aty amin'ny ranomasimbe indianina ny volana oktobra ho avy izao. Mpitsabo malagasy sy avatsy la Réunion miisa 450 no ifarimbona amin'ny fitsaboana ireo karazana aretina maro toy ny aretin'ny ativava, ny maso, ny fo sy ny maro hafa. Ankoatra ny fizahana ara-pahasalamana, isy ihany koa ny ekipa isahana ny fanabeazana sy ny fanentanana ara-pahasalamana. Nampafantarina androany tetsy amin'ny foibeny SMTP Ambobao ny momba izany. Miverina mitobaka eny an-tsena ankehitriny arona plastika arona izay efa namoahana didim-panjakana tamin'ny taona 17 ny fandrarana ny fampiasana ny fivarotana ny famokarana ary ny fanafarana azy eto Madagasikara. Mampametra-panontaniana ny maro araka izany ny tranga ankehitriny. Rasonandry. Ny didim-panjakana laharana 17 tsipika 40 tamin'ny 7 volana janoary taona 17 dia mandrara ny fampiasana fivarotana, famokarana ary fanafarana ny arona plastika na ny mitovy amin'izany manana habe latsaka na mitovy amin'ny 50 micron fa manimba ny tontolo iainana.
io titim-panjakana io dia nanome feam-potoana farany hatramin'ny farany volana martsa taona 2024 ny rehetra hifampitaiza sy tsy hampiasa intsony ny arina plastika feheziny io titim-panjakana io. Roa taona katroka aty aoriana miverina mitobaka tanteraka eny an-tsena amin'izao fotoana ny fampiasana sy fivarotana ny arina plastika raha tsy nahitana fizarana intsony teny an-tsena tao aorian'ny feam-potoana voalaza ny lalàna io. Toy izao ny zava-misy eny an-tsena eny araka ity ambarana mpivarotra iray nanaovana fanadihadiana izy ity. Madama ve mahafantatra ny lalàna mifehy ny karazana hoe famarotana sy ny ana sachet plastika? Mahafantatra. Hoe raha lalana voaka ny fanjakana dia raha latsaky ny firy micro-ondes moa ilay hoe tsy azo ampiasaina ny sachet. Izay izao ny lalàna fantatra. Nefa ny atretonareo mbola mampiasa an'ilay izy ihany mampiasika an'izay? Satria ilay olona ohatran'ny efa zatra an'ilay izy moa ilay izy io misy dia voatery hoe tsy maintsy mampiasa an'ilay izy. Ireo zany mbola miezaka foana aiza ny tena hoe fakana anazy mbola mitohy foana ilay olona mitondra taloha reny ihany mbola mitondra amin'izao. Nefa izy efa hita hoe voararan'ny lalàna. Voararan'ny lalàna ny fampiasana an'ilay izy. Sady voatoto tontolo iainana no izay izany tena. Mampametra-panontaniana ny maro ny fahitana ny fitobaky ny arina plastika eny an-tsena io ankehitriny. Miverina feno ireny arina plastika ireny ny tatatra maro ka mahatonga amin'ny fahatsatsenan'izy ireny. Miparitaka ny rehetra ireny ihany koa ny arina plastika izay am-polo taona maro vao mety ho levona. Andrasana noho izany ny fampiarana iray didim-panjakana 724 tsipika 40 tamin'ny 7 janoary 724 izay mandrara amin'ny fampiasana, fivarotana, famokarana ary fanafarana arina plastika eto amin'ny tany Repoblika Madagasikara. Raha tsy hoe angaha efa nisy ny didim-panjakana hafa nanafoana io didim-panjakana io. Fa ny tsy fahazarana no isan'ny mahatonga ny malagasy tsy mahakolokolo ny vola eo ampelantanana ka miteraka fahasimbana aingana indrindra ho an'ny vola taratasy. Adidiny tsirairay nefa ny manaja izany. Oriflore. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny firenena iray ny vola no izy iandry iankina ny fandrosoan'ny varotra sy ny sivilizasiona. Adidin'ny olom-pirenena tsirairay avy ny mitandrina sy mikajy ny vola indrindra fa ny vola taratasy. Eny an-tsena no isan'ny famezivezen'ny vola be indrindra. Amin'ny ankapobeny, ny tsy fahazarana mikajy no isan'ny mahatonga ny malagasy manana fahazarana mamoriporitra ny vola eo am-pelantanana. Mahatonga le zany dia le vola zany hoe akelana fa miporiporitra fa le zany mahatonga le zany ohatra hoe mitirakira vola ianao eo amin'ny tsena zao ohatra izay dia mety hoe misy manara-maso ianao dia arahan'ny olona dia misy manendaka ohatran'izay. Zay zao ny antony voalohany. Dia ny faharoa le tsy fahafiezana an'izy ngamba zany ohatra hoe tsy fahazaran'le olona zany hoe tokony hoe alama le izy hoe na izany na tsy izany. Efa mahazo vola zany dia raisiko dia tonga dia ataoko any paosy aloha le izy. Dia rehefa manam-potoana dia alamiko tsy atota tsara le vola. Simba manko le vola satria le fotoana zany. Eo amin'le fotoana no tsy misy. Rehefa milamindamina dia alamina le izy. Hajaina tsara ny vola satria lafo ny vola. Lafo ny manatota vola zany. Tokony hajaina tsara. Eo an'le ampivarotra saribao sy ny taxi be zany le vola. Tokony mba alamina tsara fa any matetika mahatonga an'le fahasimban'le vola. Tokony hanana fahazarana ny tsirairay amin'ny fikojakojana ny vola. Mara aloha tokony alamina tsara le vola satria manahirana mitady azy. Tokony ny ohatra nareo dia efa anaty portafay dia alamiko tsara mihitsy na dia isaky mamoaka dia ao tsara fa ohatrany tsy mety zany le tonga dia atsofoka le paosy fotsiny anay rehefa foriporitra be le vola sady ihany. Ireny ohatra zao alamiko tsara tsara zao izy zany ka tsy manahirana. Ka tsy manahirana zany mandray azy rehefa any mba tsy sahirana anao koa rehefa mandray azy dia mba fanajana le vola koa satria manahirana mitady azy. Tokony hoe alamina tsara aloha dia nataona koa tsara dia alamina tsara fa tsy aporiporitra. Tokony ho hajaina daholo ny vola na majinika na vaventy. Na dia maika ary zany dia tokony mba hanokana fotoana kely na dia atao hoe milamindamin ratsy fotsiny ary aloha.
dia aveo izy alamina tsara. Ilaina ny fanajana sy ny fitandrona ireny vola taratasy ireny. Amin'ny sandany lafo no nanamboarana ny fanjakana ny vola any ivelany, ny fanafarana izany ary ny fanaparitahana azy eto an-toerana. Tsy mbola vita eto amintsika mantsy ny fanamboarana ny vola izay ampiasaintsika andavanandro ireny. Fa ny votoatin'ny gazety miseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo ho an'ny datin'ny 12 hatramin'ny 18 marsa izao notanterina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity Fezora Valy. Nivoaka ny faran'ny herinandro teo ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo, laharana fahatelo amby valopolo izay ho an'ny daty 12 hatramin'ny 18 martsa 2024 ary jifaina amin'ny vidiny 900 ariary. Élection législative, test de popularité pour plusieurs personnalités politiques. Izay no lohateny lehibe ao amin'ny pejy fahatelo no ahitana izany. Ao amin'ny pejy fahaefatra sy fahadimy, filière extractive, la bonne gouvernance est de mise. Hitanao amin'ny pejy fahadimy kosa ny One Planet Summit tany Kenya. Rajoelina, Madagascar deviendra une île verte. Pejy faharoa, ministère de la communication et de la culture, le projet Tanamar voit le jour. Ady amin'ny tsy fandriampahalemana ao amin'ny pejy faha-12 sy faha-17 USAD, zandary voafantina hiady amin'ny dahalo. Fa tontolon'ny fanatanjahantena, lelavolina 50 tapitrisa ariary no nomen'ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara ny ekipan'ny GNVB taranja volleyball mazava ho azy raha nandray azy ireo tetsy Amboditsiroatra ny maraina teo. Noraisin'ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara tetsy Amboditsiroatra ny maraina teo ny ekipan'ny gendarmerie-pirenena eo amin'ny taranja volleyball. Ity ekipa ity izay nandrombaka ny tompon-daka teo anivon'ny ranomasimbe Indiana ary nanolotra ny amboara azon'izy ireo ho an'ny filoham-pirenena. Ho anesan'ireo andray anjara amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Afrika, ny GNVB. Misedra olona eo amin'ny sara-pitaterana ireto ekipa ireto ka novalen'ny filoham-pirenena avy hatrany izany tamin'ny fanomezana lela-vola anampihana azy ireo. Iza moa ny anareo ratsy ny firenena no anampy anareo amin'izany zavatra rehetrarehetra zany. Ka eto zany amin'ny anaran'ny fitondrana dia milaza aminareo hoe ho raisina lanina ny zavatra hoentinareo miatrika amin'izany ifandraisan'ny général ihany moa dia misy fanampiana 150 millions d'ariary. Zay tsy mba hoe any amin'ny hôtely ratsiratsy nareo matory na tsy misakafo fa dia mino arak'izay zavatra nijerevana atao anatin'ny fandaniana izay dia mino fa mba afaka miatrika ary hiaro tsara ny voninahitry ny Madagasikara ianareo ary ny rarintsika dia mba ho champion d'Afrique amin'ny volleyball indray zany tsika manomboka eto. Isan'ny tanjona apetraky ny fitondrana ankehitriny ny fanomezana lanja ny tanora sy ny fampiroboroboana ny fanatanjahantena. Ny fiadiana izay ho tompon-dakan'ny Afrika eo amin'ny taranja volleyball izay ho tanterana any Egypte ny 3 martsa hatramin'ny 21 ny volana aprily izao. Maresaka iraisam-pirenena nanambara ny fanesorana ny manamboninahitra ambony ao amin'ny tafika sy ny faharavana vondrona mpihaza ny gouvernement tamaliana omaly taoriana tranga fanafiana izay nafatesana olona maherin'ny 30 fanadina. Nanatanteraka filan-kevitry ny minisitra tsy ara-potoana ny filoha maliana Ibrahim Boubacar taorian'ny fanafiana nafatesan'olona maherin'ny 430 tao amin'ny tanàna iray afovoan'ny Maliny sabotsy lasa teo. Omaly arak'izany no nanambara ny fandravana vondrona mpihaza nentim-paharazana Dogon ny gouvernement maliana. Ity vondrona ity izay voalaza fa nanao fioaram-pefy. Voatsoka tamin'ny toerana ihany koa ny lehiben'ny tafika maliana, isan'izany lehiben'ny etat-major sy ny avy amin'ny tafika Antanety sy ny tafika Anabakabaka. Anjaran'ny fanjakana ny fiahiana ny olom-pirenena hoy ny praiministra maliana. Olona maherin'ny 430 no namono eny Rajaivina ary 520 ireo naratra vokatra ity fanafiana ity raha nitatitra ny firenena mikambana. Alohan'ny sarana dia verina aminao vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Vola mitetina 7.7 tapitrisa dolara no azon'ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny facilité élargie de crédit ankehitriny. Teboka maro no lahara-pahamehana ampiasaina ny vola raha ny fanazavana azo. Lela vola mitetina 50 tapitrisa ariary no nomen'ny filohan'ny Republikan'ny Madagasikara ny ekipan'ny GNVB taranja volleyball raha nandray azy ireo tetsy Amboditsiroatra ny maraina teo.
dia izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Maro karazana go aminazy tsara loatra zamiana aminazy zutsika jiaby bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.